Ny dingana manaraka moa izany taorian'ny hoe fametrahana ny antontan-taratasy tato amin'ny Eveka dia hiditra amin'ilay vinam-piarahamonina amin'izay hamoaka an'ilay programan'asa izany ho atao entina handresena lahatra ny mpifidy dia eo ihany koa ilay fanentanana ny olona mpanohana satria miandry an'ilay numéro izay ho sarihana amin'ny lahady ho avy izao ny numéro an'ny candidat izany dia ahafahana manatontosa an'ireo atao hoe support de communication rehetra mikasika ny fifidianana. Atao hoe somary nanatombo ihany aloha ilay taratasy nofenoina e, ary ilay vola ihany koa izany ho an'ny indrindra indrindra ho an'ny atao hoe ny kandida rehetra, akambako mihitsy na ny ben'ny tanàna sy ny mpanolotsaina dia mbola nisy atao hoe niandriandry kely. Etsy ankilany ihany koa ilay naka an'ilay état de change bis satria misy teraka tany Tanifotsy dia misy koa ny tany Antsirabe dia Ambatolampy dia Arivonimamo. Dia ilay foto-kevitra niainganay dia hoe miandry izay farany indrindra ary asiana firaisankina ny fanaterana ny dossier. Dia izay no nahatonga an'izy hoe alohan'ny hataperan'ny andro amin'ny fomba ofisialy izay vao afaka nanatitra azy. Fa tany maraina no efa vinaniana ny tokony hanaovana an'izy io. tamin'ny folo sasany tany fa saingy nisy fanelingelenana moa nipoitra tampoka teo amin'ny commune Ampitatafika dia amin'ny fotoana manaraka lazaina ihany. Ny fanovana moa izany dia hoe tena atokana tsara izany ilay hoe ao ilay hoe misy ny place ny maire développeur dia tsy maintsy misy koa izany ilay adjoint développeur satria ny adjoint lasa administratif loatra no betsaka dia tsy maintsy misy an'izay fiovana izay. Dia ny fanampiny amin'ilay hoe communication anay amin'ny resaka le rosia sy quittance iny amin'ny fandoavam-bola. Dia ny fanatsarana ny famerenanay ny fiarahana amin'ny fokontany 13. Ilay ataontsika hoe fivoriana isam-bolana tamin'ny mandat voalohany tamin'ny 2008 dia somary nahato kely izy tamin'ny 2015 dia iny izany ho averina iny. Ho averina satria hita hoe tena mahatsara an'ilay tanàna ilay fivoriana foana izany. Mba hifanakalozam-baovao miaraka amin-dry zareo service territorial décentralisé.